Vilaratany, rakotra la voajanahary, manodidina ny 24 hektara. Ao anatin'ny fokontanina mpionana Vohitrambato, commune rurale Antamatavo faharoa, no voasokajy ho toeram-pizahantany ato anatin'ny faritra Tsinanana. Fitantanana, fampiodinana, fanaraha-maso ary fanentanana sy fitaizana mponina manodidina, io no sahan'ny federasiona Fehizoro izay mitantana ny atialana an'Alabe. Misy karazana sisana alavelo moa Vohitrambato, izany hoe ilay ala taloha efa tao. Ka izy io zany rehefa fa manomboka ho ringana fa de nanapa-kevitra zany zegny federation Fehizoro faharovana. Manodidina ny 8000 eo ny mponina mivelona amin'ity atialana an'Alabe ity, ka izay no nanosika ny ONG Miarintsoa sy ny Ambatovy hisokajy azy ho lasa toeram-pizahantany matio ity, efa vonona avokoa ireo drafim-panajariana. Misy toerana lalam-pizahantany 7 nefa nasongadina ao anatin'izay drafim-panajariana zay. Misy karazana biby a eo amin'ny 50 isa eo, karazana zava-maniry mitovitovy amin'izay koa zany ao amin'io an'Alabe io, akoatrany hoe toeram-pitsangatsanganana aiza amin'ireo. Sokatra zany io toeram-pizahantany io a, ary drafim-panajariana moa zany fitaingana amin'izany. Vita sy ny farany herinandro teo ny volavolan-kevitra ho fanajariana an'Alabe ho lasa toeram-pizahantany mahafinaritra.